Miarahaba antsika am-pifaliana miombona amin'ity marainan'ny alatsinainy 3 jona ity. Ho aminareo anie ny fiadanana. Hidera sy hanome voninahitra an'Andriamanitra isika araka ny Salamo faha 66 andininy voalohany hatramin'ny faha enina. Salamo faha 66 andininy voalohany hatramin'ny faha enina. Ho fiderana ny Tompo arahin'ny hira faha enina fihirana ffpm izany. Mitsangàna ry havana. Hoy ny mpanao salamo amin'ny anaran'ny Tompo, Mihobia eo aman'Andriamanitra ry tany rehetra, mankalazà ny voninahitry ny anarany. Omeo voninahitra Izy ho fiderana Azy, lazao amin'Andriamanitra hoe, Endrey mahatahotra ny asanao. Ny fahalehibiazan'ny herinao no ikoizan'ny fahavalonao anao, ny tany rehetra hiankohoka eo anatrehanao ka hankalaza anao. Eny hankalaza ny anaranao izy. Avia ka jereo ny asan'Andriamanitra, mahatahotra ny zava-drehetra ataony amin'ny zanak'olombelona. Efa nampody ny ranomasina ho tany maina izy, nandeha tongotra nita ny ony ny olona, tao ny falitsika tamin'Andriamanitra. Amen. Hivavaka isika. Raha mijery ny asanao Andriamanitra tokoa izahay ry Tompo Andriamanitray dia mahita fa lehibe sy mahatalanjona izany ary mahatahotra anay ny zavatra ataonao aminay zanak'olombelona. Fa Ianao no efa nampisy ny tsy misy, Ianao efa nampody ny ranomasina ho tany maina, raha namoaka ny vahoakanao avy any amin'ny fanandevozana Ianao, dia niaro azy tamin'ny herin'i Farao sy ny kalesiny. Izahay koa narovanao tamin'ny fandrombahan'i Satana, narovanao tao anatin'iny alina mangina iny, dia navoakanao amin'ny fitahiana mahatretrika amin'ity maraina vaovao ity. Andriamanitra masina Ianao ary mankahala ny ota rehetra. Raha mijery sy mandinika anay tsirairay avy ireto Ianao dia mahita na dia ny tsy fantatray momba anay aza. Koa mandroso amim-panetren-tena ry Tompo mangata-pamelana amin'izay vitanay Nampalahelo ny Fanahinao Masina ary nanohitohina ny fifandraisanay tamin'ny mpiara-belona aminay. Raha manoloana anay Ianao izahay ankehitriny dia miandrandra ny hamokisanao anay zava-tsoa ato an-tranonao. Koa noho ny asan'ny Fanahinao Masina, mitenena aminay indray ary ataovy takatray ny lohahevitra manao hoe Miaro ny olony ny Tompo. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy, ilay Zanak'Andriamanitra velona, no anononanay ny vavakay. Amen. Manohy izao fotoana izao isika ny hira fahafolo 202 andininy fahefatra. Fifaliana hody tahotray. 210 andininy fahefatra aorian'izay ny famakiana ny mofonaina. Deoteronomia, toko fahavfito andininy faha-17 hatramin'ny faha-26. Deoteronomia toko fahafito andininy faha-17 hatramin'ny farany. Hanaraka ny vakin'ny soratra masina amin'ny anaran'ny Tompo ianareo. Raha ianao hanao anankampo hoe, Maro noho izaho ireo firenena ireo, ka hataoko ahoana no fahay mandroaka azy? dia aza matahotra azy ianao. Fa tsarovy tsara izay nataon'i Jehovah Andriamanitrao tamin'i Farao sy ny Egyptiana rehetra. Dia ny fizahan-toetra lehibe izay efa hitan'ny masonao, sy ny famantarana sy ny fahagagana sy ny tanana mahery ary ny sandry nahinjitra izay nitondran'i Jehovah Andriamanitrao anao nivoaka, Fa toy izany no hataon'i Jehovah Andriamanitrao amin'ny firenena rehetra izay atahoranao. Ary ny fanenitra koa dia hampandehanin'i Jehovah Andriamanitrao eo amin'ny mandra-pandringan'izay sisa sy izay efa niery ka tsy hitanao. Aza matahotra azy ianao, fa Jehovah Andriamanitrao no eo aminao, dia Andriamanitra lehibe sy mahatahotra. Ary horoahin'i Jehovah Andriamanitrao eo alohanao tsikelikely ireny firenena ireny, tsy haharoaka azy faingana ianao, fandrao hihamaro ny bibidia ka hamely anao. Fa atolotr'i Jehovah Andriamanitrao eo anoloanao izy ka ataony mifanaritaka be ihany mandra-pahalany-dritrany. Dia atolony eo an-tananao tsy ho re intsony aty ambanin'ny lanitra ny anarany, tsy hisy olona hahajanona eo anoloanao, fa haringanao avokoa izy mandra-pahalaniny. Ny sarin-javatra voasokitra, izay andriamaniny, dia hodoranareo amin'ny afo, aza mitsiritra ny volafotsy na ny volamena izay eo aminy, na maka izany ho anao, fandrao ho voafandrina ianao, fa fahavetavetana eo imason'i Jehovah Andriamanitrao izany. Ary aza mitondra fahavetavetana ho ao an-tranonao, fandrao ho voaozona tahaka izany koa ianao, ho halanao sy ho fahavetavetana eo imasonao indrindra izany, fa zavatra voaozona. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ny hira faha 460 andininy voalohany sy faharoa. Ario ny tahotrao, Mpanjaka lehibe. Mitsangàna aorian'izay ny hafatr'Andriamanitra. 460. Manoloana antsika amin'izao alatsinainy telo jona izao ry havana ny hafatra ampitondrain'i Mosesy ny zanak'Israely fampaherezana mialohan'ny hidirany ny tany Kanana. Raha mamaky isika dia faminavinana ny zavatra hitranga, tsy mora ny ady mbola miandry ny zanak'Israely eo ampangalana ny tany Kanana no ambarany. Faminavinana ny ady mbola hitranga nefa koa fanomezan-toky ny mbola hiasan'Andriamanitra ao anatin'izany ady hitranga izany. Ireto anankiroa ireto no hafatra. Voalohany, ataovy ambany maso ny fahavalo. Ary ny faharoa, mitrakà jereo ny Tompo. Ataovy ambany maso ny fahavalo. Raha tena mandinika ireo andininy faha 17 hatramin'ny andininy faha 24 isika dia mahatsinjo fa sady betsaka no mifanosona ary mifanesy ny fahavalo mbola miandry. Betsaka dia mifanosona ary mifanesy. Inona moa ny hevitr'izany? Dia aloha vakintsika ny ny santionany. Ny andininy faha 17 dia hidina eny amin'ny andininy faha 20 isika. Izao no voasoratra amin'ny anaran'ny Tompo, Raha ianao hanao anakapo hoe maro noho izaho ireo firenena ireo, ka ataoko ahoana no fahay mandroaka azy? Ary ny fanenitra koa dia hampandehanin'i Jehovah Andriamanitrao ho eo aminy mandra-paharingan'izay sisa sy izay efa niery ka tsy hitanao. Aza matahotra azy ianao, fa Jehovah Andriamanitrao no eo aminao, dia Andriamanitra lehibe sy mahatahotra, ary horoahin'i Jehovah Andriamanitrao eo anoloanao tsikelikely ireny firenena ireny, tsy haharoaka azy faingana ianao, fandrao hihamaro ny bibidia ka hamely anao. Amin'ireo andininy ireo dia hita hoe manome toky ny zanak'Israely Mosesy. Maro ny firenena tsy maintsy mbola ho atrehana. Maro ny ady tsy maintsy hirosoana. Fa Andriamanitra mampiasa hatramin'ny fanenitra hanenjika izay tsy hitanao. Mampiasa zavatra manodidina antsika Andriamanitra hiarovana antsika. Firenena maro no ho avy hiady aminao. Horoahin'i Jehovah Andriamanitrao eo alohanao tsikelikely ireny firenena ireny. Ianao tsy haroaka azy, fandrao hihamaro ny bibidia ka hamely anao. Raha miantehitra amin'ny herintsika izany isika, indreo ny fahavalo marobe hitaoman'i Mosesy hojerena, jereo ireo, ho avy ireo, handeha mandroso mankany amin'izany ady izany isika. Fa izao, matokia. Ry havana malala rehetra ao amin'ny Tompo, amin'ny fiainantsika andavanandro dia marina loatra ny hoe mifanosona sady mifanesy ny olana. Atsy olana, ary olana, misy miantso olana. Voavahana eo dia maninona indray ny eo? Tonga ny eo. Aza manao hoe sasatry ny miarina. Tsy izany isika. Fa miady isika. Ary mahatoky ny fiarovan'Andriamanitra. Ataovy ambany maso ny fahavalo. Ny olana telo aman'efatra averina foana hoe voavahana eo tonga ny eo. Tsy ho tapitra ny olana aza adinoina fa tsy lany koa ny vahaolana. Averimberina izany tao amin'izao anjara mofonaina volana jona izao. Aza manao paikady ny aotirisy. Miondrika fotsiny, tsy te hahalala intsony. Tsia. Ny zanak'Israely, ny vahoakan'Andriamanitra, dia voaomana hiady. Ireo no olana efa fantatrao amin'izao alatsinainy izao, fa miomana ianao mbola hisy koa ny rahampitso rafakapitso. Izany ny fiainan'ny fiangonana ry havana, izany ny fiainantsika kristiana. Ary tsy hoe isika kristiana ihany fa raha mbola eto amin'izao tontolo izao koa. Dia aza mody miondrika tsy te hahita, aza mamono sofina, sasany dia efa vonoina mihitsy sisa ny finday. Tsy te handre intsony aho. Tsia. Aza manao koa hoe mety io e. Aza moramoraina ny olana. Fa jereo sy atreo ny olana. Aza manao hoe tsy mampaninona rangaha izany a. Hita eo e. Nefa ianao tsy mijery akory. Tonga ianao ny hariva. Aiza izay hita eo? Tsy nijery ianao. Maro ny olana mahazo antsika ry havana. Ho antsika mpino dia manaiky ny fisian'izany isika ary efa nomanina ombieny ombieny ara-tsoratra masina ny hoe aty amin'izao tontolo izao no ahitana ireo fahoriana, matokia izaho efa naharesy izao tontolo izao. Koa amin'izany ataovy ambany maso ny fahavalo, ataovy ambany maso ny zava-tsarotra. Fa setrin'izay kosa dia toko ho antsika ny mahafantatra fa Andriamanitra araka ny voalaza teo dia mampiasa ny manodidina antsika hatramin'ny fanenitra aza mba handresena ny fahavalo. Mitrakà jereo ny Tompo Andriamanitsika. Eo amin'ny andininy faha-21 dia izao no hevitra ampitain'ny Soratra Masina, Aza matahotra azy ianao, fa Jehovah Andriamanitrao no eo aminao, dia Andriamanitra lehibe sy mahatahotra. Jereo ny Tompo Andriamanitra. Jehovah Andriamanitrao no eo aminao. Fialofana ho antsika Andriamanitra ry havana. Jehovah Andriamanitra. Ireo anarana roa ireo raha atambatra dia voalohany milaza hoe Mpahary Andriamanitra. Fa ny faharoa miteny koa hoe tsy nijanona teo amin'ny fahariana fotsiny ny asan'Andriamanitra fa mamakivaky ny fotoana sy ny tantara ary mifehy ny zava-mitranga rehetra Izy. Jehovah, ilay Izy hatrizay hatrizay ka ho mandrakizay. Anaran'ilay namonjy ny zanak'Israely, namoaka azy avy any Egypta ho ao amin'ny tany Kanana. Anaran'ilay nampiasa ny tana-maheriny mba handraoka ny fahavalo, dia Farao sy ny kalesiny. Ilay Andriamanitra dia anaran'ilay Nahary, anaran'ilay namorona izao tontolo izao. Tsy misy Andriamanitra ohatr'izany ry havana. Tsy hoe namorona fotsiny Izy dia afa-po, misikatsikatra. Tsia. Fa Izy indrindra no mbola manoratra ary mifehy ny zava-mitranga rehetra, ny tantara hatramin'izay sy anio ary mandrakizay. Izao izay Izy hatrizay hatrizay ka ho mandrakizay. Izany ity Andriamanitra ity. Ny asany amin'ny fotoana rehetra, ny asany amin'ny toerana rehetra, ny asany amin'ny trangan-javatra rehetra. Tsy miala ao anatin'ny fotoana Izy, tsy miala ao amin'ny toerana misy anao Izy, ary tsy miala amin'ny trangan-javatra izay miseho eo amin'ny fiainanao Izy. Aza matahotra fa Jehovah Andriamanitrao no eo aminao. Izany no dikan'ny hoe Jehovah Andriamanitra. Tsy nahary anao fotsiny Izy dia navelany teo ianao ho zazasary, fa mandray ny andraikitra eo amin'ny fiainanao manontolo Izy. Aza matahotra ry havana. Tsy hampafiry ny efa niseho io hoy Mosesy, mampahatsiahy indrindra ny nanafahana ny zanak'Israely avy any Egypta. Izay no ampatsiahiviny eo amin'ny andininy faha-18 amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe, Aza matahotra azy ianao, fa tsarovy tsara izay nataon'i Jehovah Andriamanitrao tamin'i Farao sy ny Egyptiana rehetra. Tsy ampahafiry ny efa niseho ireo olana manoloana antsika. Aza matahotra fa Jehovah Andriamanitrao no eo aminao. Averina ry havana andininy faha 21 mba ho toko ho antsika hamakivaky ity tontolo andro ity manao hoe amin'ny anaran'ny Tompo, Aza matahotra azy ianao, fa Jehovah Andriamanitrao no eo aminao, dia Andriamanitra lehibe sady mahatahotra. Ny olana tsy mahatahotra, fa ilay Andriamanitra lehibe no mahatahotra antsika. Ireo ny zavatra anankiroa izay entintsika mamakivaky indray izao tontolo andro izao miainga amin'ny anjara mofonainantsika. Olana tsy tapitra fa ny vahaolana tsy lany. Mivonona hiatrik'ady isan'andro. Efa be ny vitan'Andriamanitra matokia tsy mbola nitaray tanamepaka tamin'ny fiarovana anao Izy. Mandihana makivaky tontolo andro amin'ny fahatahorana an'Andriamanitra anie isika. Amen. Hivavaka isika ry havana. Tompo ô misaotra fa hatramin'ny taloha ela raha nanoloana anay ny soratra masina tamin'ity anio ity, eny hatramin'ny taloha ela dia efa fantatra teo amin'ny tantara fa tsy lany olana izao tontolo izao. Indraindray dia mifanosona izy ireny. Tsy hitanay izay ho raisina. Indraindray dia mifanesy izy ireny. Mitady ho reraka ihany izahay. Fa taominao, mbola hampahiratra ny masonay izahay ka hijery, mbola hampiasa ny sainay izahay ka hieritreritra, tsy hanao odian-tsy hita ny olana, fa hanaiky ny fisian'izany eo amin'ny fiainanay. Fa misaotra Anao indrindra koa, fa hay Ianao Andriamanitra lehibe sy mahatahotra, ilay Jehovah Andriamanitra dia eo aminay. Mibanjina Anao Jesoa Kristy ary izahay, te hanaisotra izay rehetra mitambesatra aminay, matoky fa ao Aminao na tsy mety lany aza ny olana, ao Aminao tsy mety ritra ny vahaolana. Ianao Jehovah Andriamanitra dia efa niaro, miaro ary mbola hiaro, eny tsy nitaray tanamepaka taminay Ianao, tamin'ny andraikitra noraisinay teo amin'ny tantaranay, ny tantaran'ny firenena, ny tantaran'ny fiangonana. Mametraka fitokisana aminao mandrakariva izahay ry Mpiaro lehibe. Koa dia manonona vavaka Arovy re ny fahasalamanay amin'izao vanim-potoana ririnina izao. Arovy ireo mpiara-belona aminay tsy manan-kitafy. Arovy ireo tratry ny tsy fahasalamana. Afanao ny fonay amin'ny fanompoana Anao. Aoreno tsara ny finoana ao anatinay ka arovy tsy ho tratry ny fampianaran-diso. Arovy ireo manana olana. Ianao no hijoro eo anoloany, hitarika azy mba hahery, hanohana azy ankavia sy havanana, ary hanosika azy avy aoriana koa mba handroso. Jereo indrindra, Andriamanitra ô, ireo zohim-pahoriana misy amin'ny havana mpiara-mivavaka namoy ray aman-dreny. Hampionona sy hampahery Ianao ary handamina ny lalany rehetra hihaonany Aminao ilay Tompon'ny fampaherezana sy ny fiononana ary loharanon'ny fanantenana ao amin'i Kristy efa nandresy ny fahafatesana. Fa tsinjovy sy arovy koa ny firenenay. Eo am-piandrasana ny valim-pifidianana, ianao efa mahalala ny tantara hitranga. Dia mangataka aminao hamangy ny fiangonanao, n'aiza n'aiza Tompo ô manerana izao tontolo izao. Hamangy azy amin'ny fiarovanao mahery, hamangy azy amin'ny fampaherezanao mba hahatanterahan'ny fanompoana eo anivon'ny fiangonana tsirairay ary hampijoro ny kristiana isam-batan'olona tena ho vavolombelonao ka ho fahazavana sy fanasina eny tontolo eny. Atambatray ny vavakay amin'ny nampianarin'i Jesoa manao hoe, Rainay izay any an-danitra, ho hamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny eny an-danitra. Meo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, manafaha anay amin'ny ratsy. Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Hitsangantsika ny fanekem-pinoana laharana voalohany iarahantsika manonona izao. Mino an'Andriamanitra Ray Tsitoha Mpanao ny lanitra sy ny tany aho, ary mino an'i Jesoa Kristy Zanany Lahitokana Tompontsika, izay nitorontoronina tamin'ny Fanahy Masina, naterak'i Maria Virjiny, nijaly nanapak'i Pontio Pilato, Nomboana tamin'ny hazo fijaliana, maty ka nalevina, nidina tany amin'ny fiainan-tsy hita, nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, niakatra ho any an-danitra, mipetraka eo ankavanan'Andriamanitra Ray Tsitoha, avy any havia nitsara ny velona sy ny maty. Mino ny Fanahy Masina aho, Fiangonana masina manerana izao tontolo izao, fiombonan'ny olona masina, ny famelan-keloka, fitsanganan'ny tena amin'ny maty ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Moa Jesosy ve tsy ahy ny hira faha 485 andininy voalohany dia ho raisintsika ny tso-drano. 485 andininy voalohany. Raiso amin'ny finoana ary ny tso-drano izay atolotra amin'ny anaran'ny Tompo. Andriamanitry ny fahasoavana rehetra izay efa niantso anareo ho any amin'ny voninahiny mandrakizay ao amin'i Kristy, rehefa niaritra fahoriana vetivety ianareo, dia Izy no hahatanteraka sy hampiorina ary hampitoetra anareo. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.